Ho Fandaharana vokarin'ny sampan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny Alliance 92. Ho Renesinao isaky ny alatsinainy, alarobia ary ny zoma amin'ny valo latsaka fahefany alina. Famerenana ny talata sy ny alakamisy ary ny sabotsy amin'ny valo sasany maraina. Vahinin'ny fandaharana ho aizintsika amin'ity anio ity. Franck Ramarson, talehan'ny famoahana ny gazety Courrier de Madagascar. Miarahaba antsika indray ary tompokolahy sy tompokovavy eto amin'ity fandaharana ho aizintsika ity amin'izao fanombohana ny herinandro izao. Miarahaba ihany koa ny talehan'ny famoahana ny gazety Courrier de Madagascar, Franck Ramarson. Miarahaba anao Sinezy ary miarahaba koa izany an'ireo mpihaino antsika izay eto Madagasikara sy manodidina an'ireo izao tontolo izao satria mandeha amin'ny web moa ity radio-ntsika ity izany. Anisan'ny vaovao nanamarika ny faramparan'ny herinandro teo Franck Ramaroson ny mahakasika ny vadin'ny filoha teo aloha Lalao Ravalomanana. Tsy tonga tanindrazana indray izy moa izany noho ny taratasy nalefany teo anivon'ny minisiteran'ny fitaterana tany amin'ilay compagnie mpitaterana an'habakabaka Airlink. Ohatrohatry ny ahoana no ampiana ny Courrier de Madagascar an'iny tranga iny aloha izany? Ny zavatra tiany marihina aloha ve dia ilay taratasy marina ve aloha no nahatonga azy tsy nankaty? Raha ny fahitako azy mantsy dia raha ireo resadresaka izay nataoko tao amin'ny ministeran'ny fitaterana, Nisy tokoa ilay taratasy izay nalefany tamin'ny zoma après midi, izany hoe zoma tolakandro, tamin'ny Airlink hoe nanazava ny zava-nisy tamin'ny 21 janoary tokony tonga teo ny filoha Ravalomanana. Fa ilay taratasy tsy nilaza mihitsy fa hoe tsy mahazo hoe miakatra ambony roplanina ramatoa Ravalomanana fa Nampitolotra ny karazana nampitandrina fotsiny ihany hoe mba misy karazana hoe information fotsiny izany hoe sy risque izay mety azon'le compagnie aérienne fa izany hoe samy hafa moa ny fandikana azy na taty anatiny na tany ivelany dia hoe nandray ny andraikiny angamba ny compagnie Airlink dia izay no nahatonga azy hoe tsy nampiakatra azy tao anaty roplanina fa ny sisa moa dia azo ataontsika hoe araka ny tenenin'ny mpanao politika hoe Brodena fotsiny izany izay hoe izay mampetipety ny tsirairay izany no ahazoana mandika an'ilay ataontsika hoe ny tsy nahatongavany teto. Fa ilay andraikitry ny Praiminisitra koa ao anatin'izay rehetra izay ohatran'ny manjavozavo Franck Ramaroson. Tsisy manjavozavo mihitsy ny andraikitry ny Praiminisitra fa raha ny tena marina aza ange ny Praiminisitra no ni-convoquer anazy roalahy, marina aloha fa hoe andraikitry ny minisitry ny fitaterana. Ary izany nahatonga azy angamba nanome an'ilay nosoniavin'ny secrétaire général satria taratasy mandeha amina ministère ho an'na compagnie aérienne étrangère milaza fotsiny hoe izao no fotsiny no fahitana an'ity zavatra ity. Fa ny praiminisitra izany dia ohatran'ny hoe tsy nahalala an'ilay taratasy izy dia ni-convoquer an'izy roalahy izany dia hoe io izany no hoe mbola misy ihany hozy izy ny Karazana ataontsika hoe décision unilatérale fa décision tsy ireny ve moa ilaina conseil des ministres, conseil de gouvernement fa mba fotsiny angamba hoe nisy izany karazana lesoka kely tao anivon'ny ministère angamba hoe tsy nampilaza ny praiminisitra nefa ve tena nilaina ve izay na fampilazana izay satria tsy décision no noraisina tsinona fa taratasy no nalefa ka io angamba no ataoko hoe Le olona mitatitra koa nge ny betsaka koa nge mety mitatitra vilana daholo de manjary mitady zavatra hafa hoe mba io nge tokony ho asehon'ny compagnie aérienne koa le taratasy e mazava tsara hoe ahoana sy fa ny azo mifamadika ny zavatra resahany e lazainy fa ny ministère ny affaires étrangères ny sud africain no niteny tamin'ny zareo izy le Karine Meury avy eo amizay aty Madagascar ministère ny fitaterana Mister Fitaterana dia niteny izy hoe nanome defa taratasy izy tsy niteny tamiko. Tsy afaka hibaiko mihitsy compagnie aérienne ary tsy azo atao izany hoe aza mampiakatra olona fa izao fa mampilaza fotsiny izao nisy an'izao tamin'ny 21 janoary dia izay angamba no zava-nisy. Ya, fa raha jerena amin'ny ankapobeny zany zao le izy dia ohatran'ny hoe mikatso tanteraka le toe-draharaham-pirenena Franck Ramaroson noho eo ny filohan'ny tetezamita fa eo ihany koa ny momba an'i Ravalomanana mianakavy zany raha ny fijery azy. Non, tena marina ange dia izao e, ao aloha aloha tena angamba aleo vao Amin'ny dia toa kilalao ratsy ataon'ny izy rahalahy mianaka ireo satria le zavatra ohatran'ny toa izy mirahalahy mianaka mihitsy no tsy mila an'le fitoniana politika. Ny atsy amin'ny ilany moa ry ny ato amin'ny HAT ry zareo ato amin'ny Rajoelina dia ny hoe faly fotsiny izany mandray ataontsika hoe ataony fonds de commerce hozy ny teny teny frantsay. Ilay hoe zava-niseho tamin'ny 7 febroary dia io nanaovana matraquage publicité eran'ny ataontsika eran'ny Haino aman-jery. haino aman-jery. Ary izay no mahatonga ny Praiminisitra milaza hoe mba ataovy amin'ny fo tony, mba ataovy amin'ny anaran'ny réconciliation, ataovy amin'ny fo tony sy amina zavatra mendrika ary ao anatin'ny fahamendrehana ny zavatra atao fa tsy ataontsika hoe fahatsiarovana amin'ny olona izay maty tamin'ny 7 febroary. Ary ataoko angamba fa tsy 7 febroary ihany nisy ny tolona teto Madagasikara fa hatrany amin'ny VVS, hatrany amin'ny 1929, 47, 71, 72, 2001, 2002, 2009. Ka ataoko fa aleo le manao an'le ataontsika hoe ianao izany efa nanao sonia an'le tondrozotra dia mbola ataontsika rangitinao indray izany le vahoaka amin'le hoe izao ny zava-nisy, satria raha io resaka 10 aogositra io manko tsika teto hoe nanomboka niteny io voalohany ahoana moa tsy resahina io dia mody resahina izy izany izao hoe ingahy Ratsiraka sy ingahy Ravalomanana izany izao no ataontsika hoe no tena hoe ataontsika hoe tia rà namono olona fa ahoana moa izany ireo teo aloha. Ary izay no ataoko hoe tokony mba alaina lesona ihany ireo lahy ràn'ireo martiora izay maty hatramin'izay hoe mba tondra an'ilay fahendrena eo am-pitondra, fandroana fahendrena ho an'ireo izay ataontsika hoe mitondra amin'ny manaraka satria na tiana ange na tsy tiana e, rehefa mitondra ianao. Ataontsika hoe ireny hoe manifestation, tolom-bahoaka, rehefa ohatra misy fifandonana dia tsy maintsy misy foana ny olona ataontsika hoe maty ary ilay olona izay entina dia maka risque koa amin'izay ilay hoe rehefa hoe tena hoe voto votom-pinoana ve izy amin'ny zavatra ataony an, dia hatramin'ny farany izany manao an'ilay zavatra fa tsy hoe lalilalaovina ohatran'ny hoe ny raha ilay hoe ilay vahoaka dia hoe avia nareo fa misy havanareo maty. Dia tongava ary hanao an'ilay fahatsiarovana. Ny tena mampalahelo amin'ilay izy ange dia izao e, ilay olona izay milaza hoe victime-n'ny AVC dia lasa tafiditra ao anatin'ny ao anatin'ny fitondrana, amin'ny CST, CT. Ianareo ve nahita tamin'ny 71 nisy olona monument tafiditra tamin'ny fitondran'ny Général Ramanantsoa indray io Ingatsiranana. Anareo ve nahita 81 nisy olona, ny olona izay voatifitra tany amin'ny Iavoloha dia tafiditra ao anatin'ny fitondram-panjakana. Ny dikan'izany izany fa misy milalao olona izany ao anatin'ilay ataontsika hoe ilay fitondrana. Manaraka izany ohatr'izany ihany koa ilay ilany hoe hatramin'izay niresahan'i Andriamatoa Mamy Rakotoarivelo hoe ho avy ho avy ny dadan-dry zareo tany amin'ny Iavoloha dia isan-kerinandro isika dia misy daty foana mivoaka. Izany hoe mi-exciter izany amin'ilay olona hoe tongava nareo. Fa ho avy dada, ho toavy nareo, ho avy neny, dia toavy nareo, ho avy dadatoa, dia ho toavy nareo, ho avy nenitoa, ho avy koa izany dadabe an-dry zareo rehefa any aoriana any, dia izay zavatra izay, izay ve dia mampitony ilay olona hoe mahafinaritra an-dry zareo ve izany mahita an'ilay olona isaka sabotsy handeha ho any any Ivato an, nefa lasa fitsangatsangana ilay izy, ho an'ireo koa ireo mpanao politika izay tsisy atao, ireo antitrantitra, ry Manandafy, ireo. Ireo izay mpanao politika amin'ny tim, mouvance Ravalomanana izany izay tsisy atao dia aleony maka eny, aleony izy izany nefa rehefa tonga ny tena tokony hahazoana hoe tena izany ve ny tanjona, ho avy ve dada sa ho koa izany hoe hanova zavatra, hanao fanovana, rehefa tena hanao fanovana ange raha tonga na tsy tonga na tsy tonga dada tamin'ny 21 janvier dia tokony nasain'ny mpitondra Nitokona teo ireo vahoaka maro be dia niantso teo hatrany tany Bangkok hatramin'izay hisian'izay fiafarany, inona no fiafarany tsy fantatra fa tokony izay ange no entin'ny tany raha ohatra tena hoe hoe mitota hitolona ilay olona amin'ny fitondrana ao anatin'ity tetezamita ilay hoe mitolona hiara-mitantana fa tsy androany akory dia hoe izay hiala dia izay dia tsy hiala zao zao izany zao raha tokony logique ny tena izy. Sinisy dia hoe tokony hiala ao anatin'le tetezamita le mouvance Ravalomanana satria mahita izy zany fa le feuille de route moa zany dia isana isaky ny zao mihetsika izao dia misy hoe mi-violer moa zany tsisy manaraka ka tsy izay ve ny logique kokoa toy izay hoe mody mody miala mody manao miteny etsy amin'ny télévision sy ny namany nefa ny seza mamy ihany dia tsy hitako izay ahavitan'le magro le magro zany tsy ahavitenena mihitsy io zany fa dia aminay zany Amin'ny Courrier de Madagascar nosoratany androany izay dia karazany toa fihetsiketsehana sy sarimihetsika fotsiny daholo ihany izany fa na Ingahy Ravalomanana na Ingahy Rajoelina dia tsy mila an'ilay fitoniana politika dia lasa otage le 20 tapitrisa Malagasy ka izay mbola lazaina eto hoe anao nareo izany rahampitso koa Ingahy Rajoelina ilay hoe resaka commémoration dia tsotra ny teninay iza nitarika teny? Tsy Monja Roindefo? Iza nitarika nanao négociation tsinga dollar sosoa? Iza ireo mpanao, iza ireo mpa parlemantera? Izany hoe Andriamatoa Brunly, Andriamatoa Lahiniriko, Andriamatoa Georges. Misy olona avy eto Antananarivo ve teo? Nahitanareo nitondra teny mba sahy niatrika an'izay fandehany teo? Tsy nisy fa dia izao faly koa izany ireo olona mpitondra avy eto Antananarivo andeha hihetsiketsika rahampitso andeha hilaza fa nisy vahoaka maty tao, nisy an'izao nefa ny zareo tsy teo akory. Angamba Andriamatoa Alain Ramarosoa no tany ambadimbadika tany fa ny sisan'izay tany an-trano nge ingahy Rajoelina e, tany izy izany maka telefaonina dia mitelefaona f'ingahy Roindefo no teo. Roindefo saika nisy nangalatra ny moteran'ny tomobiliny tadidiko tsara, ny ingahy Lahiniriko nandray velona ny actif dia nandroso tao amin'ny Colbert daholo izy ireto, dia ingahy Dolin izay olona avy any Fianarantsoa satria niditra tany amin'ny lapa dia nilaza hoe lasa izy nandeha dia navelany izany teo ilay olona actif tifitra teo, ny olona maty, ny olona mahantra. ny olona izay tsy manan-tsiny, izay hoe nentina teny, ny olona tany ambany tanàna. Dia izany no ataoko hoe ohatran'izany koa nge nisy tamin'ny dix-huit, ohatran'izany koa nge tamin'ny tolona izay nisy e. Ka martyrs daholo ireny. Izay nge nataon'ny Praiminisitra hoe tokony izany hoe associer-na amin'ny événement izay nisy teo fa tsy fito febroary. Fito febroary nge mitokana hoe isany, ataontsika isany hoa, isan'ireo izay nisy nisian'ny martyrs izany, ary izaho dia milaza amin'io, Fa n'inona zava-mitranga ohatrany any any ivelany na any Afrika dia tsy maintsy misy tolom-bahoaka any olona any koa. Dia tsy mbola hisy koa tsy maintsy misy ohatr'izay. Dia izany hoe saky nisy tolom-bahoaka izany dia misy fahatsiarovana ohatr'izao angamba ataoko angamba ampara-patapitry ny siècle amin'ity taona ity dia angamba mbola misy eo amin'ny 20 eo izany commémoration ataontsika satria mbola tsy maintsy hisy izany zavatra izany. Ny hamintinana an'izay rehetra rehetra izay Franck Ramaroson. Ny hamintinako amin'izay rehetra rehetra izay dia izao hoe ok re avelao ilay vahoaka malagasy hiaina. Avelo amizay an, ary tokony hisy olona zany mba tokony hitsangana amizay hoe mba hoe ok zay, ok zay ty famindrofindrona, ok zay ty fanaovana provocation, fihantsiana, ary ok zay ty filalaovana ny vahoaka malagasy na avy any amin Andriamatoa Rajoelina na avy any Atoa Ravalomanana ka dia ho toko angamba fa rahampitso manko mety hisy mitsy fidinan-dalambe fa mety olon-kafa mety olona zay Manana charisme no avy eo. Zay angamba vao hoe toko taitra izy mirahalahy amin'izao fotoana izao. Ia, isaorana anao Franck Ramason teto amin'ny fandaharana ho azontsika tamin'izao androany izao. Misaotra anao Sinezy ary misaotra koa izany amin'ireo izay olona nihaino antsika. Ia, ametrahana ny mandra-pitafa ao amin'ny fotoanantsika manaraka indray ary tompokolahy sy tompokovavy. Fandaharana vokarin'ny sampan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny Alliance 92. Renesinao isaky ny alatsinainy, alarobia ary ny zoma amin'ny valo latsaka fahefany alina. Famerenana ny talata sy ny lakamisy ary ny sabotsy amin'ny valo sasany maraina.